TGB Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Venez découvrir notre boutique des marques à Antanmen. La boutique des marques Lulchanao ni Fampalalambaovao. INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, isacham tel suluariv. Lulchanao ni Fampalalambaovao. Namafisin'ny vondron'ny candidat nandritra ny fiaonan'izy ireo tamin'ny vondrona afrikana nitolakandro teo fa tsy feno ny fipetrahafahana mahazo fifidianana madio sy eken'ny rehetra ka ina hiteraka krizy ara-politika ao aorian'ny fifidianana. Tsy ahafahana miroso amin'ny fifidianana azo antoka ny fichier électoral amin'izao fotoana hoy ireo mpanara-maso. Maro ny tsy fahatombomanana tsikaritra indrindra ny fanavoazana tanteraka ny lisam-pifidianana. Raha matahora no azo andikana ny fandrahonana napakany karaman'ireo mpampianatra pikaroka eo anivon'ny CSS amin'izao fotoana izy ireo izay nanamafy fa tsy hijanona ny fitakiana ary toy ny hetsika. Notontosaina androany teny amin'ny anteny miram-pirenena Tsimbazaza ny fanaovam-bendoma sy ny fanomezam-boninahitra faran'ny solombavambahoaka Rasolonjatovo Honoré na i Papasolo izay nodomandry ny zoma lasa teo. Maro ireo solombavambahoaka, mpanao politika sy ireo manam-boninahitra isatsokaziny tonga nanotrina izay ary ao avy hatrany ary ny andindinindreo. Ankafaliana hatrany tomboky lasy tongovavy no hitsidiana indray ny tokantranonao amin'ity aly ity tonga soa. Atao anaty fotoana ny fampalalam-bavao aterina ny araba ary manasanao ihany koa anaraka izany ety am-panomboana. Dia lanatsiny ny fahatarana no lafo ny fanomanana fa hoentintsika manokatra ny fampalalam-bavao amin'ity alina ity. Namafisy ny vondrony kandida nandritra ny feonan'izy ireo tamin'ny vondrona afrikana nitolakandro teo. Fa tsy feno ny fepetrafana mahazo fifidianana madio sy mangarahara rekeny rehetra. Raha ny zava-misy ankehitriny no jerena aina hiteraka krizy ara-politika aorian'ny fifidianana hoy izy ireo ny fanaovana fifidianana amboletra toy ny zava-misy ankehitriny. Henri Florian. Ny tolakandro teo no niona sy ny tafamivantana tamin'ny vondrona afrikana izay mandalo eto amintsika teny anosy ny collectif des candidats ary naharitra ora roa ny fiaina teo anivon'ireo tonta izay nikatotrano tanteraka. Raha ny fantatra, isan'ny andraikitra ny vondrona mpanara-maso ny fifidianana ny fionana mivantana amin'ireo ankolafikely maro samihafa momba ity fifidianana ity. Namafisy ny collectif des candidats tamin'izany fa tsy eto mombana ny fikirakerana ny fifidianana ary teboka maro samihafa no ahitana sotra izany tsy fahatombomanana izany ka ametran'izy ireo ny aiai ny amin'ny mety isian'ny krizy aoriany ny fifidianana. Zava-dehibe moa zany dia ny hoe manaja ahy fa tsy mandeha araky ny heverana azy eo anatrehan'ny lalàna sy ny lalam-pampirenana ny fikarakarana ny fifidianana eto Madagasikara ka manaja ahy ny sy ny krizy zany ateraka zany tsy fahatomombanany fikarakarana ny fifidianana zany. Koa moa efa mahafantatra zavatra fa tsy hoe voatonga dia ny teneninay fotsiny inono fa efa miona amina kilafin'olona maro kory zareo mahita kory zareo satria efa tao tamin'ny fahafolo volana novambra zareo ny efa tonga teto zany dia azo inona fa efa nahitany zavatra anseho teto izy na raha teny filarany reny na reny fisin'ny miaramila, zandary, polisy eny an-dalambe reny dia hitany zareo reny. Ankoatra ny collectif des candidats izay nanao tamin'ny vondrona afrikana nandroany ity, isan'ny noraisiny ireo ihany koa ny vovonana ho an'ny fampidinena sy fanelanelanana izay tarin'ny filohany anteny miram-pirenena sy ny eo anivon'ny FFKM. Ankoatra ny fionana tamin'ny vondrona afrikana dia nanaitra sy nampatsiahy ireo iraka manokana ny OIF ny amin'ny mety isian'ny savorivory sy ny korontana teraka io fifidianana ho filohan'ny pirenena atao amboletra raha ampitso io ihany koa tamin'ity androany ity ny vondrony kandida nandritra ny feonany rotota tamin'ny ty androany ity tendry Andraharo izay fionan'izay andao arahantsika ny fanampanazavana. Izy nanaraka ny fifidianana io hatramin'izay no fanomanana azy
ary naverinay taminy a le tsy fahatomomba ny fikarakarana fifidianana nandritra zay herintaona zay ary tsapany zany ary napatsahivina aminy fa zao zavatra taona izao dia mifanaraka tsara amin'ny fenitry ny organisation internationale de la francophonie amin'ny fanamafisana ny démocratie ary nidingana zay nataon'ny candidat folo dia fanamafisana n'izay démocratie zay mba nanana fifidianana madio mangarahara ary indrindrandrindra nanana ny stabilité politique eto amin'ny firenena ary naeno tsara ary zareo ary fatany tsara fa zava-baovao nataty Afrika arany ny zao zavatra hetsika natao zao ka ny fifidianana rapitso ary zay no mahatonga ny nalavalava ny ady hevitra teo dia nanairanay andry zareo sy napatsevanay andry zareo fa mety hiteraka korotana savorovory eto amin'ny firenena ka mety manana andraikitra tokony raisiny izy amin'izany fa so sanatria mikipy masotsiny amin'ny zavatra tsy mandeha rehetra sy ny tsy manara-dalàna ary raha ohatra Madagasikara mbola natao francophonie dia mieritreritra fa misy valeur en francophonie tokony arovana kanefa ny amin'izao fotoana zao tsy voaro daoly reny valeur reny indrindrandrindra ny resaka hoe démocratie sy zon'olombelona zay nahafantarany rehetrarehetra ny atao hoe francophonie zany. Nampahafantarinay an'ny OIF ny lesoka sy ny osoka bevata noman'ny candidat numéro 3 sy ny gouvernement hiatrehany ny fifidianana rapitso. Tena zany avy taminy fa euro osoka reo dia mety hitondra an'le hoe lany premier tour iantrajoela izy ngefa ela ny teny aniny candidat numéro 3 mbola tsy nanomboka akory ny propagande dia efa nyteny izy hoe za tsy maintsy lany dia tsy maintsy lany premier tour tsy afaka hiteny an'izany ianao raha tsy efa nanomana osoka bevata. Androany no ambara fa fahanginana mialoha ny fandatsaham-bato na ny silence électoral amin'ny fifidiana mahazatra sy fanao dia mifarana ny fampelezan-kevitra ary anjara mpifidy no mandinika ireo hevitra na ela mipilatsaka hovidiana ka napahany hevitra amin'izay vato arotsany raha pitso raha ny fomba fanao mahazatra ao anatin'izay. Izany no fifidianana atrehany malagasy hatramin'izay tsy taka izay anefa ty indray mitoraka ity ny farana ny fampelezan-kevitra saingy tsy mifarana kosa ny ady hevitra teny anivo ny fiarahamonina tamin'ity androan'ity izay rehetra izay no ndeha etintsika ao anatin'ny matoan-dahatsoratra. Ny fahanginana mialohan'ny andro fandatsaham-bato dia fomba mampanao ary ao anaty lalàna mifehy ny fifidianana mihitsy eto amintsika sy any amin'ny firenena rehetra mandalana ny demokrasia. Io andro io no hoan'ny andinian'ny mpifidy sy tsakotsakony ireo hevitra na hely taminy nandritra ny fampelezan-kevitra. Mangina ny mpanao politika, mangina ny mpampihely hevitra. Anjaran'ny mpifidy no manapa-kevitra amin'ny fifidianana ara-dalàna, fifidianana madio, ekeny rehetra sy ara-demokratika no isian'izany. Tsy izany indrisy ity mitranga eto Madagasikara ity, tsy mbola nisy ohatr'ity. Misalasala, mba tsy ilazana fa tsy marisika ny andatsabato ny malagasy rampitso. Ampahany be indrindra amin'ny malagasy no tsy ho avy any amin'ny biraom-pifidianana rampitso. Resy lahatra mantsy ny maro anisa fa mitombina ny hevitra ireo kandidat folo. Inona tokoa moa no antony andehanana mifidy raha efa vita mialoha ny tetika rehetra hampandresena ny andro rajoelina? Inona no antony andehanana mifidy raha voatery avokoa ny androm-panjakana rehetra iandany amin'ny kandidat iray? Inona no andehanana hifidy rampitso raha hita fa kotoatoa ny fanomanana ary feno fiandanina ireo mpanomana? Ka na ny filoana androm-panjakana ny aradiana andritry ny taona maro aza dia voatsipaka ambavafo rehefa ny anakendry nanakena ny zotra-pifidianana. Ka na ny fahanginana androany na silence électoral dia nivadika ho tabataba rampitso sy aorin'ny rampitso. Iza no anaiky izay fifidianana sy vokatra avokeo? Ny resaky ny olona teny anaty fiarahamonina teny androany dia na misalasala amin'izay ataon'ny rampitso na tsy andeha fotsiny izao. Ny fahavitsiny mpifidy ho tonga madatsabato rampitso dia endriky ny tsy fanekena io fifidianana io. Ka ny fahanginana androany dia hiteraka tabataba ho amin'ny ho avy tsy ho ela. Aza hitako hoy ilay jamba. Izay nentina tao anatiny matoan-dahatsoratra izay ny sary misy amin'ny fiatrehana ny fifidianana izay ho tanterahana rampitso moa zany araka ny zava-misy ankehitriny tsy asitsika resa be izay fa ho hita eo fa tsy ahafahana miroso amin'ny fifidianana azo antoka ny fichier électoral amin'izao fotoana izao ho ireo mpanara-maso araka ny tatitra navoakan'izy ireo. Maro ny tsy fahatombanana tsikatitra nandritra ny fitsirihana natao indrindra ny fanavaozana tanteraka ny listim-pifidianana Gaëtan Andriatsilavo. Tsy afaka ampiasaina hametrahana fifidianana azo antoka ny fichier électoral amin'izao fotoana. Io ny fehiny fitsirihana nataon'ny mpanara-maso ny listim-pifidianana izay no avaozana tanteraka afarany teo. Antony maro no mahatonga izany raha ny tatitra nivoaka. Tsy nisy raha ny fanazavana fandraisan'ny seni ireo fandatsarana misy 770
napetraka nandritry ny fifanakalozana natao ny 4 sy ny 7 jolay 2024 lasa teo. Ankoatr'izay, hatramin'ny nanomboa ny fizarana ireo karaha-pifidianana ny volana septambra lasa teo, maro ny tsy fahatombanana hita fa adisoana momba ireo olona voasoratra anarana, laharan'ny karapanondro, anarana, fanampinanarana sy ny sisa. Olom-pirenena manana karaha-pifidianana 2 na doublon, olona tsy ampy-taona nahazo karaha-pifidianana, olona efa maty talohan'ny oktobra 2024 nahazo karaha-pifidianana sy ny sisa. Nateo aza ny fangatana fanazavana avy amin'ny CENI mikasika ireo, tsy nanome valiny ity farany hatramin'izao. Taoriny fakakevitra natao teny anivon'ny fokotany maromaro raha ny tatitra ny voaka, maro ireo olom-pirenena ny taraina tsy nahazo karaha-pifidianana, ary tsikaritra fa ny 20 isanjaton'ny olom-pirenena no tsy voasoratra anarana. Rehefa natao ny fitsiriana teknika ny lisam-pifidianana tao amin'ny site ny CENI ny fiandohan'ny volana novambra lasa teo, tsikaritra fa tsy nisy fiovana ary tsy nisy fanatsarana ireo tsy fahatombanana ny tanosaina ny volana jolay 2024 lasa teo. Isan'izany ny hoe manodidina ny 5,4 alina ireo voasoratra anarana nahitana fahadisoana teo amin'ny laharan'ny karapanondro. Miisa 900 sy 5 alina sy 1 hetsy ireo tsy ampy-taona latsaky ny 17 taona nahazo karaha-pifidianana. Miisa 430 sy 737 alina ny doublon ao anaty lisam-pifidianana. Arak'izany, tombanana hatrany amin'ny 20 isanjaton'ny ireo voasoratra anarana, izany hoe mpifidy miisa 8,0 sy 700 sy 8,000 sy 2 hetsy sy 2 tapitrisa no voakasiky ny tsy fahatombanana. Ho an'ny fokotany manokana raha ny fanadihadinana natao, miampy 770 ireo fokotany tsy fantam-piaviana. Fehiny raha io tatitra ny voaka io hatrany, nolaviny CENI hatramin'ny farany ny fangatahana anaovana fitsiriana ireo fitaovana, ikirakirana ny fifidianana, ny fitantanana ireo birao fanatsahambato, indrindra ny fandraisana an-tanana ny fanangonana ny vokatra, ahafana mametraka fifidianana madio sy mankarahara. Vokatr'izay hoy izy ireo namarana, tsy ahafana miatrika fifidianana azo antoka na credible ny lisam-pifidianana misy amin'izao fotoana. Ao anatin'izay fiatrihana amin'ny fifidianana izay hatrany dia nisy ny akorontana savorivory tao amin'ny commune ambanivohitra Tsiroamandidy. Antony ampanaovana sonia mialoha ny andraisana ny indemnité tokony ho raisiny ireo mpikambana amin'ny birao mpifidianana ary tsy fantatra izy ireo mazava ny vola tokony ho raisiny ao anatin'izay. Nosoloana mpikambana TGV ihany koa ireo mpikambana amin'ny birao mpifidianana tao Marovoay Nela Renetson. Tsy mazava hatreto ny mahakasika ny vola omena ireo fampikambana amin'ny birao mpifidianana maro raha ny loharanom-baovao ao voaray. Vokatra izany, raikitra ny savorivory, ny kitaba sy naneho hevitra ireo mpikambana ao amin'ny birao mpifidianana ao amin'ny commune ambanivohitra Tsiroamandidy. Raha nisy fitarainan'izy ireo, nandritra nisy fionana fiofanana no nampanaovana sonisy momba ny indemnité izay horaisin'izy ireo fa mandritra nisy fifidianana izy ireo. Ny zoma aorian'ny fifidianana nefa vao azo izany vola izany izay efa nanaovana sonia mialoha. Tsy manaiky ireo nanao sonisy ary nilaza fa tsy ho azo ny vola. Nantana izao tokony mitezana zareo hoe izao no indemnité anareo amin'ny alakamisy. Dia mazava be ilay fanazavana dia afaka mandekody izahay dia matokony présidentanay sy ny présidentan'ny bureau de vote. Fa zareo tsy mety miteny hoe izao no anjara volanareo na indemnité omenanareo amin'ny alakamisy rehefa vita ny asa. Dia izay mahatonga ilay problème sy ilay samotaka be ohatr'izao. Satria indraindray hoe vita ny asa amin'ny alakamisy, inona ny azonay atao? Tsy misy. Satria na indraindray izay tia nomena eo nomena, tsy afaka mandatsy io izahay satria ny asa efa vita, ny vokatra efa voarainy zareo. Dia izay zany no mahatonga ilay samotaka be hoe tokony zany mba hoenina 5,000 ny indemnité anay amin'ny alakamisy. Raha ny tokony ho izy. Farafaratsy zany mba hoe hoeninay ny vola horaisinay amin'ny alakamisy raha ohatra hoe tsy tokony horaisinay androany ary. Fa rehefa mazava aminay hoe izao ny anjara volanareo anankitelo manao formation aty. Nefa tsy ho vitanay anankitelo le amin'ny alakamisy satria ny ao anatin'ny bureau de vote olona 5. Ka le olona anankiroa any tanàna tsy asa mihitsy izy raha tsy mandray vola amin'ny alakamisy. Zay zany tena marina. Dia tsy hitanay hoe ahoana ny atao ary hatramin'izay raha vao mizara entanao ohatr'izao dia voaloha daholo ny volan'ny mpiasa rehetrarehetra satria misy fifidianana. Dia izay no mahatonga anay mahatonga ny samotaka kely io zany. Raha toka ny olana arabola sy ny tahotra ny mety isiny ny fivadiam-pitokisana ny ao Tsiroamandidy no terena ary novaina ireo mpikambana TGV avokoa ireo mpikambana amin'ny birao mpifidianana ao amin'ny faritra Marovoay raha nisy fanazavana voaray avy any an-toerana. Ny membre bureau de vote eto an-tanàna
zay tsy amin'ny atoko TGV dia filohandreo daholo. Dia le membre bureau de vote taloha zany zay atoko hafa taloha le membre bureau de vote reny dia filohandreo daholo. Dia efa hita mihitsy fa tsy tomombana le fifidianana aty am-paritra Mahavoy aty fa fenosoka aty no tany lavitra indrina raha teo manao zay tiany atao ny eo amin'ny fitondrana. Ny olona aty zany amin'izao tena tsy mazoto amin'le fifidianana na ny olona rehefa tena tsy makankara fifidianana mihitsy ny sasany fa hoe fifidianana tsy madio le fifidianana dia tsy mazoto mihitsy ny olona aty fa miankina mitolona ny 10 mirala mianaka ao an-drenivohitra ao dia miray fo amin'ireo zay fa tena mijaly ny vahoaka aty ary tena sahirana. Mahavoy district Sopotra ny vary faharoa nefa ny zao mivary aty aminay aty efa miakatra 570. Dia tsereto amin'izany fa raha mbola iampy 5 taona manaraka zao dia mety ho vidiana tsena ohatrinona ny vary kapoaka raika aty. Ny rano tsy misy, tsisy fikarakarana ny ady rano tamin'ity fitondrano ity. Na eo aza ny tsy fahatombanana maro izay hita amin'izao fotoana izao, miezinezina ny hampitondra fanjakana fa tsy maintsy irosoana hatrany ny fifidianana. Efa mazava izao afa tsy misy intsony ny tahotra amin'ny fanaovana ankasiparana. Ankoatra izay, tsy natao alala ny vaovao tena marina ihany koa ireo olona any amin'ny faritra, sainy amin'ireo toerana alavitra andrina raha ny loharanom-baovao azo. Fa tsy andray anjara amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana rahampitso fa 9 ny volana Novambra ny andro maso FFKM raha toka raikitra izay fifidianana filohan'ny pirenena eto amin'ny tany Repoblika ny Madagasikara zay. Araka ny fanapahan-kevitra ny raisin'izy ireo taorian'ny fivorian'ny filoham-piangonana sy ny birao foibe. FFKM ny alatsinainy 13 Novambra lasa teo hiatrika sanaraha-maso ny fifidianana rehetra izy ireo rehefa feno ny fepetraka voadio ny tontolo ny fifidianana aoriana kely ao. Taorian'ny fivorian'ny filoham-piangonana sy ny birao foibe FFKM ny alatsinainy 13 Novambra lasa teo namoaka fanambarana ny FFKM androany ary nilaza fa tsy handray anjara amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana ny 9 Novambra 2024 raha toka miroso izany. Nanamafy ihany koa ny FFKM tao anatin'ity fanambarana ity fa noho ny asan'ny andromaso FFKM amin'ny mahasehatra hitaizana ny olom-pirenena azy ary hiatrika sy hanara-maso ny fifidianana rehetra raha toka voadio ny tontolo-pifidianana aoriana kely ao. Tanjona amin'izany ny fijoroana amin'ny fahamarinana raha io fanambarana nivoaka io ary koa nanana rafitra azo antoka. Midika izany fa mila fanadiovana ny tontolo-pifidianana ary tsy ankasitrahana ny irosoana amin'ny fifidianana amboletra rahampitso 9 Novambra. Antony mahatonga azy ireo iantso ireo andro maso manerana ny nosy tsy handray anjara amin'ny fanaraha-maso io fifidianana rahampitso io. Mazava ihany koa ny fepetra takiny FFKM eto ahafana manatratra ny tanjona dia nisy ny rafitra azo antoka. Io rafitra azo antoka io izay mijoro amin'ny alalan'ny fifidianana arifenitra voadio sy ao anaty fahamarinana. Ao anatin'izay tontolo ny fifidianan'izay hatrany fa hiazo ny faritra vakina karatra vetivetsika. Maro ireo osoka tsy fahatombanana eo amin'ny lafiny ny fikarakarana ny fifidianan'izay atao amboletra ao amin'ny faritra vakina karatra amin'izao fotoana izao. Raha ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety tany an-toerana, betsaka amin'ireo vahoaka no tsy tonga naka ny kara-pifidianana teny anivony ireo fokontany ary betsaka ihany koa ireo anapa-kevitra ny tsy hifidy noho ny tsy fahatombanana sy ny osoka eo amin'izay lafiny fifidianan'izay. Andrindrina Randria Miarsoakolo Antsirabe. Amin'izao akatoko ny fanaovana amboletra ny fifidianana eto amin'ny tany sy ny firenena izao dia hita sy tsikatitra nandritra ny fanadihadiana izay nataon'ny mpanao gazety fa maro ireo tsy fahatombanana mahakasika ny fikarakarana ny fifidianana ho an'ny eto amin'ny faritra vakina karatra. Tsy mangarahara ary maro ireo osoka hoy ity raim-pianakaviana iray izay sady tompona andraikitra eo anivon'ny fokontany iray eto Antsirabe renivohitra ity. Marobe ihany koa ireo olom-pirenena tsy tafiditra ao anatin'ny lisy mpifidianana izay hita eny anivon'ireo fokontany. Ny doublon sy ny triplon efa tsy tenenina intsony eo amin'ny karatra ireo mpifidy raha ny fanadihadiana natao. Amiko tokony tsisy ny fifidianana satria fifidianana amboletra io dia ny olona iray manana kara-pifidianana anankitelo izany ny zava-misy. Maromaro ny kara-pifidianana koa tsisy anaran'olona, anaran'ilay iray aman-dreny ao fa ny anaran'ilay tompon'ilay karatra tsy ao ny anarany. Eo amin'ny karatra eo amin'ny 10 eo le karatra. Hitantsika amin'izay izany fa tena olona anankiray izany mety afaka mifidy ao amin'ny fokotany maro eto amin'ny commune. Halatra izany le izy. Ka amiko tsy mety sa io fidianana io raha ohatra manokana. Dobla mitohaka amin'ny tenda izany raha ohatra izany zao mifidy any Mangarano afaka mifidy, raha mifidy ety Averezambola afaka mifidy. Nanary tena porofo mitohaka amin'ny tenda zao olona ray
soratra amiko zany reto kara-pifidianana reto ny tena ho ampiasaiko amreto zany zao mbola tsy fantako satria zay mampalalaka zany raha ny tokony ho izy raha ohatra zany malalaka dia tokony ho any amangarano ny vidy moa raha teritery dia te averezam-bola ny tokony vidy. Raha ho an'ny eto amin'ny fokotany Ambalavato-Atsimo ato anatin'ny distrika Antsirabe voalohany indray dia marobe ireo olom-pirenena no tsy nakany kara-pifidianany raha ny fanadihadiana natao tetỳ an-toerana. Ary fantatra ihany koa fa betsaka ireo olona no tsy tafiditra ao anatin'ny lisam-pifidianana teto amin'ity fokotany ity. Ny eto amin'ny fokotany aloha efa voamakomana daholo zany ny bureau de vote ny rehetrarehetra amin'izao. Tena nisy ny tsy tafiditra tao anaty lista, ny verimberina aloha tsy nisy fa ny tsy tao anatin'ny lista satria zany hoe nahazo ilay fiche maitso izy dia nitenenay fotsiny izy hoe zay zany lalàna mivoaka hoe mandeha makany amin'ny tribunal izy maka ny fanamarinana an'izay zavatra izay vao mahazo mifidy. Betsaka ny latsaka ny dossier ny latsaka zao aloha zany amin'izao. Jiro zao ny anahy no hitako hoe mety ho problème satria lampe no any dia tsy maintsy mitady hevitra zany zay tout le moyen ahafahanay manazava le izy raha fa ny tena angatahana mihitsy aloha zany mba tsy ho tapaka ny jiro. Manoloana izany dia maro ireo olom-pirenena eto Antsirabe no tsy vonona hifidy noho ny tsy fahatombombana ny fifidianana izay hokasaina tao rapitso faha 9 ny volana Novambra 2024. Ny hevitrako manokana tokony hemotra amin'izay mirindra sy milamina tsara dia mipetraka ara-dalàna tsara ny fizotrin'ny raharam-pirenena dia mandry fahizay Madagasikara. Tia fatan'le loko misy anao dia tsy mahazo kara-pifidianana ianao. Ohatra hoe anay izao misy 10 mianaka ao an-trano dia ray mahazo kara-pifidianana amin'izay fa nefatra tsy mahazo. Raha ny tena marina zany hemotra io fifidianana io raha tena hoe fifidianana tena hoe eken'ny vahoaka sy andraisan'ny olom-pirenena rehetra anjara dia tokony ahemotra mihitsy le fifidianana hoe tondra makaiza le izy rehefa avy eo hitondra ny vahoaka malagasy makaiza hoe makany amin'ny manakoro tsy fatako hoe makany amin'ny tsy haiko hoe tsara ve aloha zao le fiainantsika amin'izao sa manao dia mbola hitondra makaiza akoatran'izao ndraiky io ny fiainantsika raha vita ambiletra eo koa io fifidianana io dia manao any. Raha ohatra ny aloha ny aloha zao tsy hifidy rapitso satria ohatra ny saviritaka be moa zany tsy tena hita hoe na ny olona reheta hoe tsy dia taitra loatra hoe misy fifidianana ohatra mieritreritra zany hoe na andeha ary le fifidianana dia mety rehefa kelikely eo tsisy dikany koa raha voakan'izay fifidianana io. Araka izany dia mazava sy baribary eo anatrehan'ny vahoaka malagasy ny tsy fahatomombanana eo amin'ny fanatontosana ity fifidianana izay atao ambiletra ity no sady tsy eken'ny besin'ny maro. Avy any Antsirabe sika dia hiazo any mahajanga vetivety fa ao anatin'izay tsy fahatombanana rehetra manodidina ny fiatrehana ny tontolon'ny fifidianan'izay hatrany. Mitaraina ny sefokotany ao amin'ny Pitolova commune ambanivohitra Belobaka distrika ny Mahajanga faharoa fa olona tsy ponina ao amin'ny fokotany hiadidino no tendren'ny seni andrafitra ampikambany eo anivonbirao fandatsaham-bato amin'izao fotoan'izao no hoe soron'ny seni avokoa ireo olona natolotry ny sefokotany isan'izany ty farany izay velotaraina ankehitriny. Anja Robert Kolo Mahajanga. Olom-pirenena hafa tsy monina ao amin'ny fokotany Ampitolova no notendren'ny seni ho isan'ny membre eo anivon'ny biro fandatsaham-bato mandritra io fotoam-pifidianana amin'ny 20 ny volana Novambra io fa tsy ireo olom-pirenena natolotry ny fokotany. Io no zava-misy ao amin'ny fokotany Ampitolova commune Belobaka distrika ny Mahajanga faharoa. Ny problema na aty Ampitolova zany dia mikasika ny fagnomanana ny olona hitantana ny bureau de vote ao amin'ny fokotany Ampitolova. Tamin'ny voaloha zahay nasain'ny seni hoe magnomana olo 120 ianareo aty amin'ny fokotany hagnomana le fifidianana dia nalefanay le listan'olo 120 reo nalefagna amin'ny seni. Rehefa tamin'ny le 14 zany zahay natsoendreo hiofagna olo reo dia tonga tagny zahay. Ahoany nefa nifagaga rehefa tonga tao fa le olo nitsongagna aty amin'ny fokotany mitantana le fifidianana tsy nakatoavin'ny seni na nileny seni fa olo tsy mipetraka eto Ampitilovana n'olo andesindreo hanatanteraka fifidianana eo. Mpampianatra mipetraka mivily agny daholo ny ankamaroa vitsivitsy foagna le olo nitsongandreo. Didijadona ny fanilokiliana azy ireo tsy ho isan'ny membre ao amin'ny biro fandatsaham-bato eo anivon'ny fokotany izay adidiny ho iatrany ny sefokotany. Ny fahazoanay zany dia jadona aminay fa tokony avela le vahoaka aty hikirakira le fifidianana aty. Lazaindreo fa hoe tsy mahay taratasy aby le vahoaka aty fa olo tsongandreo no mahay taratasy havita le asa mpanovendreo azy. Fa zahay aty hoindreo tsy hatafaboaka zay. Nefa rango zay le fokotany aty foa no mikirakira le fifidianana ao nefa tsisy problème amity dia gaga sy talanjona zahay fa tadiavagna olo ambadika tendreny seni.
zay ny zavatra mampalahelo anahy ty tokony avela ny fikotana samby hipetraka amin'ny asana ndraikitra aby zahay tsirairay. Lasa telo ny biro fandatsaham-bato raha toaka miisa roa izany tamin'ny fotoam-pifidianana farany teo. Ny olana nefa betsaka ireo olom-pirenena tsy nahazo kara-pifidianana ao an-toerana. Any akabetsahany vahoaka ty tsy voasoratra aby agnaty lisy mpifidianana ao. Fa olon-kafa, agnaran'olon-kafa no voasoratra ao. Mpifidy eto Ampitilova zany voasoratsy tamizao de enigna amby 700 mpifidy. Lehilahy zagny zany tsy de nitombo loatsy izy eo hiany fa tsy de nitombo loatsy. De sahiragny zahay izy eo manjary miraviravy tagnana ny lehibe fotany aza tsy de afaky loatsy manao zavatra tokony harahay maso ao satria tsy mahazo miditra amin'ny bureau de vote fa ambadika ary mijery lavitsy foagna. Miisa eo amin'ny 300 eo ireto kara-pifidianana mivangongo ao amin'ny bureau fokotany Ampitolova ireto. Kara-pifidianan'olona tsy fantam-piaviana no sady tsy ponina ao an-toerana ho iatrany ny fanazavana. Mandritra ny fotoam-pifidianana amin'ny 12 ny volana novambra io dia tsy mahazo mikasika ny momba ny fifidianana velively ny sefo fokotany Ampitolova. Dia izay ihany koa no hoentintsika misento anaty doka fohy mandrapitafa vetivety ary. Découvrez de nouvelles sensations. La Fibre Go est chez vous pour 99 000 arrières par mois. Oui, vous avez bien compris, 99 000 arrières seulement. Abonnez-vous vite en Télémashop. Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamatave, misatra amin'ny 3 sy 4 arivo. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable? La boutique des marques vous attend. Nous vous proposons une large gamme de marques de sacs, chaussures et divers accessoires pour satisfaire votre style. Adidas, Fossil, Lacoste, Lancel, Michael Kors, Nike, Tommy et d'autres marques les plus appréciées. Venez découvrir notre boutique des marques à Antanmen. Téléphone 034 81 978 01. La boutique des marques vous attend. Mamelona ny arabatrany tomboky lasy tomboky vavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Ijanonao anatin'izay fiatrehana ny fividianan'izay hatranisika fa hiazo any Toamasina vetivety. Betsaka ny tranga mampiaya eny anivony raha tsamangaiky any Seny any amin'ny distrika. Manomboka eo amin'ny fandrafetana ambikambany zany ka hatreny amin'ny fomba fiasa ao anatin'ny birao-pividianana samihafa mandritra ny fotoana ny fandatsaham-bato. Herinora Zafimanina Kolo, Toamasina. Mampiaya ny fandrafetana ny mpikambana eo anivony raha tsamangaiky any Voamera maleo tena misahana ny fividianana aty amin'ny distrika. Raha ny zava-misy ankehitriny hoy ny mpikambana teo aloha. Hita avy hatrany fa tsy ohatran'ny teo aloha tamin'ny Seny teo aloha na tamin'ny Seny ity fa dia misy fivoana. Raha ohatra zao raha indrindra fa amin'ny SRMV raha nambovaika ny président CED no manendry ny mpiasa-panjakana sy mitady ny mpiasa-panjakana ho tafiditra ao anatin'ny CED na SRMV na novaika fa amin'izao fotoana zao dia ny préfet amin'ny renivohitra zany sy ny distrika rehetra zany dia izy indray no mametraka sy manindry an'ireo mpiasa-panjakana hiditra ao anatin'ny SRMV na novaika. Dia mazava zany fa dia hoe efa
voapetraka sy voafehandreo zany a ny zavatra tokony atao anatin'ny SRMV dia tsy afaka mikofoka mihitsy satria ao misy ny délégué zay ao anatin'ny districta dia membre ny CED sy ny fitsarana fotsiny no mitantana ao anatin'izay ka dia zay zao zavatra anankiray tena sarotra hoe inona fa hoe tena hita avy hatrany fa dia ilamina ny zavatra ataon'zareo anatin'io resaka ny fanamboarana ny tatitra ny mpifidianana. Tsika aritratry ny ela ihany koa ny fisiany aketrano an-trano sy ny afetsifetseny eo amin'ny sambo mera maleo tena mikirakira ny fifidianana any anatin'ny distrika any. Eo ihany koa ny membre ny CED dia misy olona ao anatin'ny TGV zany hoe resaka ohatra zao hoe any amin'ny distrika zay tsy atoroko eto fa assistant parlementaire ny sénateur mihitsy no président ny CED. Eto ndray kosa dia misy ihany koa zanaky ny zany hoe papan'ilay ao anatin'ny TGV zay mindraikitra ny faritra amin'ny TGV no président ny CED. Hita avy hatrany zany fa dia hoe tena tsy misy zany le hoe zany hoe maneho tena na tsy mitanila ny CED amin'izao. Efa ela izy io no nisy hatramin'izao dia mbola mitohy izy io hatramin'izao ka sarotra inoana mihitsy hoe nisy ny resaka amin'io resaka fifidianana io. Dia fahatelo raha ohatra ka hoe misy ny fifidianana dia misy hafatra ihany no ampitaiko amin'ireo membre du bureau dia vote ireo fa vitan'ireo délégué zay voafehy sy voatery avy amin'ny alalan'ny distrika ny manodina ny vato zany hoe ataon'ireo ny manodina ny vato zany hoe raha ohatra ka fantafantana fa hoe olona ao anatin'ilay membre ny bureau de vote olona tsy dia mahita fianarana firina raha ohatra an'izany dia avela meny volavolan-tsakafo ilay membre ny bureau de vote le délégué de vote dia mandeha misakafo any dia izareo samby zareo amin'izay no manao mikimaky zany hoe tonga dia ampiako ohatra hoe batainy io urne io dia aongana dia latsaka ilay taratasy dia jerevany dia iny no soloany dia avy eo iny indray no soloany zany dia ampidiriny ao anatin'ny urne mazava ho azy fa tsy iny moa zavatra hoe feno le urne amin'iny dia tonga dia tsy fantatra zany ontsako an'izany iny dia tsy maintsy latsaka foana dia iny no soloany raha ohatra hoe tsy olona anazy. Zay zao ny tena mampalahelo anankiray zavatra tena miseho ary tsy afaka pirofo dia eo ihany koa ny hita fa nisy koa nisy zavatra miseho araka n'izany raha ohatra ny amin'ny fitsarana le membre ny CED ambony tsy dia mahita fa ilay avy aty amin'ny distrika mihitsy ny tena hitana olana sy tena hitana zavatra mikimaky maro be ka mora amin'ireo no manodina ny vato mba ho tonga na 100% na 90% ny zavatra misy amin'ity resaka fifidianana ity. Ankoatra ny ity andrenivohitra ary amin'ny fokotany ambanivohitra no tena ahitana ny tranga betsaka indrindra amin'ny tsy fahatomombanana sy ny tsy fanarahan-dalàna ao anatin'ny fikirakirana ny fifidianana raha ny fijoroana vavolombelona hatrany. Iverenantsika izay zava-misy any amin'ireo faritra samihafa mahakasika ny fiatriana amin'ny fifidianan'izay rehefa avy eo fa tsy feno ny fipetrana tanterahana ny fifidianana rahampitso fa 9 Novambra hoy ny firaisamonim-pirenena maro izay niona tamin'ny avondry ny kandida ny hariva teo. Ankoatra ny tsy fahatombana maro efa natsikafo ny firaisamonim-pirenena tsy misy ny torohay mazava tsara ho an'olom-pirenena ahafahan'izy ireo mitondra safidy matotra sy voalanjalanja mandritra ny latsabato. Manapirofo ny tsy fisiny ny fitoniana hiatrehana ny fifidianana ihany koa izy ireo didim-pitondrana navoaka amin'ny préfet na Antananarivo mahakasika ny couvre-feu. Andao arahantsika ny fanampanazavana. Ny amin'izao fotoana izao aloha ny resahako raha miainga amin'ny zava-misy hitan'ny avy eo amin'ny fikambanana Liberté 32 dia ny fikorontanana ara-tsaina lalina tanteraka mahazo ny olom-pirenena hoe ahoana misy ihany ve ity fifidianana ity, inona zavatra mitranga, tsy misy torohay mazava tsara zany mahakasika ny ahafahana miatrika fifidianana dia izay zavatra mitranga izay dia efa azo ilazana fa tsy tomombana fikarakarana ilay fifidianana satria ianao raha hiatrika fifidianana izany mila fantatrao ny antoko politika, ny candidat, ny vilam-piarahamonina, ny hoe anahoana koa ilay fifidianana rahateo. Amin'izao rahatenenantsika izao voanisy an'ilay fanambarana mahakasika ny hoe fisian'ny couvre-feu eto Antananarivo eto Analamanga izay tena mbola tsy nisy teto amin'ny Analamanga hatramin'izay hoe la veille fifidianana ve no misy couvre-feu ny dikan'izany hoe tsy milamina ny tany mandritry ny
fifidianana rapitso isy couvre-feu vao mainka mitombo izay fitantanana lalina izay dia na izay fitantanana lalina izay fotsiny mahakasika ny tontolo afahana miatrika ny fifidianana ary dia efa azo resaina fa tsy mombana sy tsy tonony fa afahana mikarakara ny fifidianana. Allo amin'ny zoma hitantsika hoe ahoana satria izay amin'ny fiarahamonim-pirenena dia anisan'ny manara-maso ny fifidianana afahana mitory sy mijery hoe na tsy fahatomombanana dia allo aloha hitantsika indray izany hoe tsy mitohy izany ny fanaraha-masonay na ny taloha natao riana ny fifidianana rapitso ny andro anatanterana fifidianana dia hitantsika hoe inona ny zavatra hitranga aorianan'ny rapitso satria mbola manamafy amin'izay hoe ty fifidianana ty dia fifidianana karakaraina ao anatina fikorontanana sy tsy fitoniana karaha ny kisarisary napoizina sy nirariana nge dia tsisy fifidianana rapitso hoe amin'izao fotoana izao nefany mbola tsy fantatra izay hitranga rapitso mbola tsy amin'ny 12 alina izao mbola tsy fantatra izay hitranga rapitso fa rehefa manara-maso ny fifidianana izay rapitso dia vita eo indray hoe ina zavatra tokony tanterahana tokony tanterahana irosona amin'izay fandavana ny fifidianana tsy karakaraina ao anatin'ny fahatomombanana izay ilay izy tsy sanatra izany hoe mandany mihitsy sy fifidianana fa fifidianana karakaraina ao anatina korotana sy lavitry ny fitoniana fifidianana izay karakaraina ao anaty etraketraka. Fa ny enany isampifidy voasoratra anarana ao amin'ny Fokotany Mahagaga commune ambanivohitra Mahavanina distrikany Degofaro raha oharina tamin'ny 5 taona lasa no tandrevaka nataon'ny CNI amin'ny fikarakarana ny fifidianana no anton'izany raha ny fanadihadiana natao tany antoerana kolo Antsirana. Raha tsy otanjato 12 amby ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana tamin'ny fifidianana farany teo dia niegny o 570 izy amin'izao fotoagna zao raha ao agnatin'ny Fokotany Mahagaga commune Mahavanona district Antsirana Faroe no koragniny lasa niegny arak'izay ny isan'ny mpifidy raha ny zavamisy noho ny goragora ataon'ny tompon'andraikitry ny fifidianana eo agnivon'ny saidiny Diego 2 araka fagnamariagna nataon'ny sy Fokotany ao antoerana. Nanoratra zay nalefa tamisy tany mipody ndraiky hoe fa contrôlenareo tsara fa tsy misy diso tsy misy hoe agnarana tafidriky zegny tsy misy fandiso baka avy eo zegny nagnano fa vérification ndraiky koa nitety trano nitety tanàna par secteur Mahagaga moa 4 première secteur zegny Mahagaga ville, deuxième secteur Ambalavy, troisième Agnalapatsy, quatrième Amarovato natao vita tsy mantsara nalefa tamisy ny tany raha fanavy ny carte koa boka atao koa maro be olo tsy tafidriky io moa tsy anderan'ny Fokotany io fa nefa izy misy resi amindreo le gnarandreo zegny tsy tafidriky agnatin'ny carte électorale io moa defondreo miseny hafa tsy defone. Maro ny olo niverezinjo na tsy misazy ka miteraka lahelo ho azy ireo. Zaho io feno 12 amby taogna tamin'le fifidianana magnaraka jiaby zay taogna fifidianana mifidy za ary vita recensement ary tamin'ny fotoagna izy io nagnano recensement koa za kanefa tsy nahazo carte tsy enda karaha olo madio za ary tsy nigatry tsy voaheloko mbo manana zo amin'ny fifidianana kanefa tsy nahazo le carte fifidianana akory mataontegna koa fa tsy azo fiady mipetraka antegna tsy afaka hiady tsy andeha hiady amin'ny ireo mpanamboatra azy io mampalahelo satria verizoko malahelo zay anony raha tsy tomombagna zegny malahelo zay soratindreo nisy deux fois fa tsy nahavy le carte za idiny zanaka fa tsy niboaka izy tsy recensé za de nipetraka tsy nahazo fifidy de tsy mifidy zegny za amizay tsy anazy jusqu'à zo kanefa za ty fidy nifidy fo tamin'ity fo za tsy nahazo carte zegny malahelo tsy malahelo mampalahelo baka safidim-bahoaka sy tanteraka ke ia everiny maro fa misy tetika politika na koa sambako nahita élection raiky tiky nagnano karaha ty tsy ene ino fandehany nagnano formation koa moa zay tamin'ny tineny ireo misenitry nampitao gagaga zay izy madame délégué fo zay ndraiky ireo sy fizapy aroela zay namanay nagnano formation tao nefa nimenimeniny Fokotany jiaby eza moa volan'izy ty tambokaraman'izy ty nagnino moa izy ka tonga misy fifidianana araiky ty nagnano karaha ty
ana maly ro fa mbala hoe ary mahagaga koa zegny agnatin'ny bureau de vote isaky normalement zegny tokony olo 10 nalefa tery zay président Fokotany, président des votes, le secrétaire. Telo fo zay information. Kekanakory moa le olo telo tavela agny. Olo président ko tsy maintsy miditra agnaty ao fa iro mbola olo telo zay membre du bureau tavela. Fa avy agny zegny magnano izy menimenigny be zegny tô hoe karakory zegny menimenigny be Fokotany dans commune Mavagno zegny menimenigny be olo Sanaka ny volagna hoe tsy aminay avy ko tsy volany hazo. Sanaka ny fa izy koa tsy voatifitra tsy kitana izy io. Ke zegny mbala ireo mivolagna hoe mbala ho azy le vola amare fifidianana izy zegny. Membre du bureau amare zegny mandray volany izy io fa mbala tsy efa. Andrasana arak'izay ny fivoarany zava-misy na anjary na tsy anjary na ho maro na ho vitsy ny mpandray anjara amin'ny fifidianana ao agnatin'ny fokotaniny magaga ny andro ny amaray io. Avy any amin'ny tapany avaratra dia hiazo ny tapany atsimon'osika ny Toliara. Maro olo-pirenena ny soratra anana tsy tafiditra anatin'ny lisam-pifidianana raha ny zava-misy eo amin'ny fokotany Manombo voalohany. Commune Manombo Atsimo distrika ny Toliara faharoa na mafisy ny sefy fokotany ankilany. Fa nanao ny asany araka ny tokony ho izy avokoa ireo tompon'andraikitra isan'ny tokony teny anivo ny fokotany sy ny maro hafa tao anatin'izay fikarakarana ny dingana rehetra nandrafetana ny lisam-pifidianana sy ny maro hafa izay ka mampametra-panontaniana hoy izy ireo ny tsy maha ao anaty lisitra ireo olona samy hafa ireo. Miisa 20 ireo olom-pirenena ny soratra anarana no tsy tafiditra ao anaty lisam-pifidianana raha ny zava-misy eto amin'ny fokotany Manombo voalohany atao anatin'ny commune Manombo Atsimo distrika ny Toliara faharoa. No mafisiny lehibe ny fokotany fa nanao ny asany araka ny tokony ho izy ireo na ny agent recenseur izany na ny avy eo anivo ny fokotany manokana ka isan'ny mampametra-panontaniana ny tsy maha ao anaty lisitra ireo olona ireo. Misy olo voasoratsy nefa lafa miboaky listy igny bakao tsy agnaty olo toa. Maromaro reo misy eo amin'ny 20 reo tsy agnaty na hatramy DG mois de juin au maire anay eto Manombo aza tsy agnaty, chef Zapo tsy agnaty. La maromaro la mahamenatra avao fa nefa moa hasara hoe le atoy hoe agent de recensement nefa rozy lefa manana rety papier mahiso reto iaby ireo olo reo satria zay vita ame an'iretoa kanefa reo la eo avao. Mampalahelo ny zava-misy ho iatran'ny sy fokotany eto Manombo fa izy ireo no mahazo tsinony no nitandrevaka ataon'ny tompon'andraikitra misahana ny fikarakarana ny fifidianana raha ny fanazavana hatrany. Le olo aloha tena vona nao reto olo reto aza la kanao koa zahay ty président zao tsy andatraky zao zahay. Ka tantegna kory moa leo fa mbo ho avy liste zay fa araky le fangataha ao de nagnambara moa délégué hoe lahatsatsa mitoy lahy de anaty nareo fa laha ohatsy moa ka tsy tsatsy de amin'ny fifidiana magnaraky tsy maintsy anaty nareo. Zay zany ty fanampanantenana na mbara délégué de tsy maintsy ambarako nareo koa. Ankoatr'izay androany vao nomena fiofanana tao amin'ny commune Manombo Sud ireo mpikambana eo anivon'ny bureau de vote isaky ny fokotany ary androany ihany koa vao nozaraina ireo fitaovana ampiasana mandritra ny fifidianana. Mbo agnaty formation zahay nandrao fa vita aloha le formation fa le fizara matériel zay ro mbo sisa fa le any maray zahay le fa nanao formation mikasika an'io raha iabiaby mikasika ny fifidiana io de matériel zao agnaty fizara zao zahay hinaniky zao. Manodidina ny 700 ireo mpifidy ho any eto amin'ny fokotany Manombo voalohany manokana saingy mampanahy ny mety vokatra ho azo amin'ity fifidianana ity etsy andaniny tsy fisiany kandidana nanao fampelezan-kevitra etsy ankilany ny fisalasalany olom-pirenena amin'ny fitarazoany fanomanana amin'ny ankapobeny raha ny fanazavana voaray. Raha ny fehiny dia ny hoe manao ny fomba rehetra ampandany azy ny filoha teo aloha Andry Rajoelina olona tsoratra. Navoaka na gazety vahiny iray tamin'ity androan'ity tafiditra anatin'izany ny fanafarany ireo mpanara-maso ny fifidianana avy any ivelany hiandany aminy ao anatin'izay. Fanara-maso ny fifidianana sy ny fanomezana ny crédibilité ny fifidianan'izay Gaëtan Andrietsilavo.
taoriny ny fampitana teto amin'ny fampalalam-baovao ny Kol TV Omaly nilaza fa tonga hatramin'ny fiantoana fikambanana mpanara-maso fifidianana avy eto toerana sy avy any ivelany ny mpiarady amin'ny kandida Anny Rajoelina anehoana fa ara-dalàna ny fifidianana Rampitso 12 Novambra. Namoaka lantoratra ihany koa ny Africa Intelligence androany ary nilaza fa manao ny fomba rehetra ampandany azy ny filoha teo aloha Andry Rajoelina. No amafisy ny latoratra nivoaka io ihany koa fa nankatoavy ny mpitondra fanjakana amin'ny alalan'ny filoha toerana Ravalomanana Richard ny fampidirana ireo mpanara-maso fifidianana izay tsy fantam-piaviana isan-karazany. Nambarany Africa Intelligence fa tafiditra anatin'izany ilay antsoina hoe International Libéral tary ny Prime Ministre Guinéanina teo aloha. Miisa 12 izy ireo no nigadona teto Madagasikara ny 14 Novambra ary hijanona eto Antananarivo hatramin'ny 15 Novambra. Nambarany lahatsoratra fa omena tombony sy karakarain'ny Andry Rajoelina tsara izy ireo mifanohitra amin'ny fandraisana ny solotenan'ireo SADC izay nosakanana ary tsy navela hiditra raha tsy efa antombotra ny fifidianana. Nambara ihany koa fa mpikambana eo anivon'ny gouvernement tamin'izao fotoana isan'ny mpikambana eo anivon'ity International Libéral ity. Ankoatra io International Libéral io, maro ihany koa ireo mpanara-maso fifidianana avy any ivelany no mena tombony manokana. Ohatra amin'izany ny Association Action Femmes et Développement, Association Une Vie, Un Espoir pour tous, Association Observatoire Africaine pour la Paix, l'Unité et le Développement, SOS Volontaire pour la Paix et le Développement sy ny sisa. Ny ankamaroan'ireo izay tsy nanao asa fanaraha-maso fifidianana intsony nandritry ny taona maro, saingy izao hita eto Madagasikara izao indray amin'ity fifidianana ity. Manamafy ny anemora ny fifidianana feno osoka tao amboletra Rampitso alakamisy io araka izany ny etat-major politika. Tsy feno ity farany fepetra ahafahana amiroso amin'ny fifidianana feno osoka io ka takiny ny firenena ny sy ny tetim-pandaminana ifampiarana anatin'izay Daniela Mino Arso. Tandindomindoza amin'izao fotoana ny firaisam-pirenena no ny fisisian'olombitsy roso amin'ny fifidianana filoham-pirenena feno osoka atao amboletra Rampitso alakamisy io. Hoy ny avy eo anivo ny etat-major politika. Ireto faran'izay nanao fanambarana androany ka nanamafy ny tokony anemorana io fifidianana feno osoka io no ny tsy fahafenoany ny fepetra tokony anatanterahana azy. Amafisinay ny anemorana ny fifidianana amboletra hototsaina ny 12 Novambra 2024. Avoay tsy misy atakandro ireo mpitolona niara ny erisetra sy ny fanagadrana noho ny fitakina ny zo fototra anana ny pirenena manoloana ny hetsika fotsy ary atrehana ny fifidianana madio sy mangarara ary ekeniny rehetra. Lokanady ny fahaizan'ny hery velona amin'ny farimbona andrafitra ny tetim-pandaminana ifampiarana ny tany sy ny fanjakana. Amafisinay ny tsy andraisana anjara amin'ny fifidianana Rampitso 12 ny volana Novambra. Ny vondrona ny toko politika, ny antoko politika 520 ny vondrona ao anatin'ny etat-major. Ankilany, zony tsirairay hoatran'ny etat-major politika ny manentana ny olo-pirenena tsy hifidy malona izao toedra raha-pirenena misy ankehitriny izao. Tsy marina ho izy ireo ny filazany itony mpampanolalana fa mahavoasazy ny fitariana olo-pirenena tsy hifidy. Ny olona pirenena tsirairay avy dia manana safidy afaka tsy mifidy. Ny olo-pirenena tsirairay avy dia manana safidy afaka anio ny heviny. Misintona ny sain'ny olo-pirenena tsirairay avy manoloana ny krizy nandritra n'izay 5 herinandro izay ny antoko politika sy ny vondrona antoko politika. Fa tsy marina verivelo ny filazana fa tsy azo ataony manentana ny olona tsy hifidy. Ny infraction mahakasika fifidianana dia sanatrin'izany ny fanakatonana ny bureau de vote na sanatrin'izany ny fanakana ny olona tsy handeha hoany. Fa zo fototra nanany olo-pirenena maneho hevitra ny amin'ny hoe aza mandeha mifidy noho ny antony ara-politika satria miara-mahafantatritsika fanjakan'iza no mampiatra ny lalàna misy amin'izao fotoana izao fanjakana nanonga mpanjakana no misy amin'izao tsika miresaka izao. Ka za mananjo fototra ny olo-pirenena tsirairay avy indrindra zay mpanao politika, zay mpitarika ny toko politika
iteny ami'voaka malagasy hoe tsy milamina ny tokotany tsy afaka miroso fifidianantsika. Manainga ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka ifandresy lahatra anosy anamafy ny tolona izay efa mivadika etsy vahoaka ankehitriny mandra-pahazahoana ny fandresena araka izany ny etamajoro politika. Fa manambana ny tsy ampandeha ny fividianana raha tsy marainy karamany an'io ariva ihany koa ireo mpikambana ao anatin'ny birao mpividianana any amin'ny komuna Miandrarivo distrika ny Faratsio amin'izao fotoan'izao. Nofitahan'ny tompona andraikitra eo anivony seny ireo mpikambana amin'ny birao mpividianana ny antoerana avy amin'ity komuna ity raha ny fitarain'izy ireo izay nanao fitokonana tamin'ity androan'ity ilary na sonne. Mpikambana eo anivony ny birao mpifidianana manerana ny komuna Miandrarivo distrika ny Faratsio mahery ny 50 no manambana ny ampikatso ny fifidianana noho ny fitaka nataon'ny tompona andraikitra ny seny azy ireo amin'ny vola karama tokony ho raisina. Kolokolo ny ataon'ny seny io ireto farany. $9,000 no ny fanarahana fa ho karaman'ireo mpikambana eo anivony birao mpifidianana saingy miziriziry amin'ny $2,700 ihany ny eo anivony seny raha ny fanazavana ihany. Olona 5 isaky ny membre bureau de vote isaky ny bureau de vote ray. $9,000 isaky ny membre zany zay ny raisan'ny ety amin'ny district nefa ny ety Miandrarivo roa taraina amin'izany malahelo mihitsy satria ahoana no samihafa ny ato anatin'ny district ny any amin'ny Faratsio $9,000 ny amin'ny commune sasany $9,000 fa ny ety Miandrarivo roa zay tompon-karanao an'ilay asa raha vatsy vita ny volanay aloha mirotaka volanay androany zay vao manao ny asa raha pitsy fa raha vatsy mirotaka volanay tsy misy olona tsy nakanina vao hiasa fa tsy maintsy misakafo vao fitaka mihitsy zany amin'izao fotoan'izao satria tena vao fitaka tanteraka satria toa zavatra tokony hirotaka normal ny zavatra nefa ny hatramin'izao mbola tsy misy ary zay tsy anatanteraka raha eto zany ny fipitra ho raisinay mpikambana membre bureau de vote tsy hanao le asa zay fa dia hita ny fifidianana ty tsy misy fifidianana zany ety amin'ny commune Miandrarivo raha zao no mitohy raha tsy mirotsaka volanay androany. Ankoatra izay hatramin'ny 4 ny fandraisana tamin'ireo mpikambana eo anivony ireo birao mpifidianana any Miandrarivo Faratsio tsy mbola nisy fitaovana mombamomba ny fifidianana tonga ny antoerana na iray azy raha nitatitra trany. Tsy nisy ihany koa na sakafo aza nositran'izy ireo nandritra ny fampiofanana izay nataon'ny seny ireto farany. Tena mampalahelo to hatramin'izao mbola tsy misy fitaovana tsisy vola mirotaka aty amin'ny commune Miandrarivo district ny fitaovana mbola tsy misy voaray zao na ny dossier ty apelatanana tsy mbola misy voaray. Mbola eto amin'ny lapan'ny tanàna eto daholo zao lapan'ny tanàna Miandrarivo aty daholo zao ny membre bureau de vote ato amin'ny commune tsy mbola misy fitaovana. Ny olona tapitanoana daholo reto tsisy mbola mirotaka raha ny tena izy zany mirotaka le formation anay nandritra ny 2 andro tsisy voaray. Journée anay ny fantsarakarana fifidianana raha tsisy voaray. Samba no nisy tranga tahaka izao tany amin'ny ity faritra ity raha nitatitra ihany. Nilaza ny fampiresaka tamin'ireo mpikambana eo anivony ny birao mpifidianana ireo tompona andraikitra ny seny any antoerana nandritra ny fitokonana nataon'ireo mpikambana ireo ka andrasana ny hotohiny. Ireo mpikambana ireo izay nanindry mafy fa tsy ampandeha ny fifidianana raha tsy maharay ilay lela vola karama $9,000. Raha-paraina Augusta no anohizantsika ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity. Tsy misy mitombona ny avesatra ny samborana azy fa kajo politika anaovana raha matahora. Ny tenan'izay navotra alina ary nitafa tamin'ny mpanao gazety androany izay nanehoany fa tsy ampiemotra azy hanony tolona miaraka mivondry ny kandida ny tranga toy ireny ny zanaky ny Grand Sud-Est izay efa niditra tamin'ny dingana alerte national momba ity raharaha ity omaly fanatsahatra zany taoriany famitsorana azy onona Alerte nationale io no toromarika avy amin'ny fikambanany zanaky Grand Sud-Est moa ny eto Madagasikara alina manoloana ny fisamborana ny ray aman-dren'izy ireo ny kandida Paraina Auguste. Nofoana ny toromarika io rehefa navotsitra ity kandida isan'ny mandrafitra ny vondron'ny kandida ity. Alerte izay nisy fiantraikany tamin'ny raharam-pirenena ho izy ireo raha tsy navotsitra ny teo anivon'ny cybercriminalité anosy ity zanaky ny faritra tsy moatsinanana ity. Ka noho izay mihitsy rehefa nivoaka izy alina dia manala an'izay alerte zay zahay manaisitra an'izay fanairana zay zahay mba hiverina amin'ny laony ny eritreritry ny tsirairay fa tsy misy mpifahavalo eto. Ny fahavalontsika iombonana dia ny fahantrana, ny tsy filaminana, ny fahasairana. Malahelo ihany zahay raha mahita 2 andro alohan'ny fifidianana no misy fisamborana tahaka ireny. Mety efa ranoraraka iny angamba hoia oka re mba tsy hiverina fa naika zahay zany ho soketainareo raha sanatria ka bloqué teo io fifidianana io
satria raha izay alerta nataona izay no nandeha tsisy fifidianana teto sanay miteny an'izany ary sanay manamafy an'izany Madagasikara re ombola atsika e aza misy miseho tompony noatra mihoatra ny hafa aleo fampiresaka raha misy zavatra tsy mety aleo mifanantona raha misy zavatra tsy mety ko mba ho farany reny ataonareo amin'ny zanaky ny sud-est ny zavatra niseho aliny iny manaraka akaiky ny raharam-pirenena ny zanaky ny grand sud-est raha ny fanazavana hatrany ka miankana mitapaky ny maro anisany ho ataony na andeha hifidy na tsy raha iverenana omaly tamin'ny 4 ariva no nosamborona teny Ivato ary nentina teny amin'ny braony cybercriminalité anosy ny kandida Parena Auguste naharitra ora maro ny fanadihadihana natao taminy ary tokony tamin'ny sasakalina no nafotsitra ny tenany tsy nisy nitory izy tamin'ny tirara anenjehana azy ity ary tsy misy antony mazava sy mitombona ihany koa ny nambarany na inona ipotro ihany ny marina hoy Parena Auguste androany nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny tanterana tao an-tokantranony inona moa ny ansoana tagny de hoe diffamation publique publiée sur Facebook propagation de fausses nouvelles et incitation à la haine za zany ohatrany hoe izay zany nanaovana anazy zaho raha managny source de zavatra zadino ambassadeur za pendant 16 ans de maro ny réseau na diplomate raha ohatra fosy teo zao raha ohatra nipetraky tany Sénégal angamba za raiky ambassadeur gasy teo le sasy anefa niova efatra ohatra ny français, ny italien, ny américain, ny britannique ohatran'izany koa ny conseil regny de maro zany ny fandraisana raha mahazo an'izay ategna koa zany sy agnambara le source tegnany satria mba mbola ilaigny any regny magnaraky sy agnambaragny source tegnany fa tsy maintsy mba miprotéger e source anagnategnany any za sy resaky source de anareo any gnahitagna hoe ahoana izy ty izy koa tsy de misy communication mazava tsara na ny fitondrana aminazy io fa za sy miresaka an'io source de anareo ihany uhita eo sy raha ela ny ty raha teny mandeha sy raha ela zany araka izany ho fiarovana ny loharanom-baovao no nahatonga azy niroso tamin'ny fanambarana niparitaka tamin'ny tambazotra tserasera androany efa nisy ny tranga nambarany teo anivon'ny vondron'ny kandida ihany koa iray volana lasa izay momba ireo délégation ny SADC androany voapirofo ny fahamarinany zaho volana raiky lasa zay niresaka za hoe bloqué ny gouvernement ny SADC sy tonga aty anao faneliny lanagny natao hoe lainga de nisy nanao demantieny sy mariny zany zao tonga eto ny SADC observation des élections izy vanalefa de misy olo anankiray tokony andeha tamio de napresina amio de izy misy nagnambara taminay tamin'ny février teny amin'ny Novotel hoe zaho aneo izy tokony efa tonga volana raiky lasa zay fa vo sy neken'ny gouvernement de za zao izy voatery miaraka amity mission d'observation ty hitanareo zany mariny ihany koa zany le zavatry nataoko ny teneniko ka zaho sy miresaky momba ny gnanina insony aho za koa fa nagnino s'engagé zay hoe rehefa sy anansony rehefa miparitaka agny zay vaovao zay fa mariny sy mainsy ho hita eo avao sy mainsy hita tsika sikinitra va mariny fa maladresse ihany koa le izy maladresse eto en présence ny communauté internationale eto nanaovagna ohatran'io fa io ane tonga de fa tonga amizalagna aby tonga amizala hoe misy candidat ny samborony resaka natinona sy tiny de sy misy politiser foana io ary zay na marobe gn'olo tao maleny ankoatr'ireo syndicat mpikatroka politika sy solombavim-bahoaka isan'ny tonga teny antoerana ihany koa ny vondron'ny candidat nanohana nanaraka akaiky ity raharaha ity isan'izany ny candidat Roland Ratsiraka mofo mitoaka mitenda fa tsy anatina ataontsika hoe atmosphère na fifidiana ekeny rehetra ary ozy ny vazaha hoe apaisé za hoe anatin'ny filaminana ny anaovana fifidiana zavatra endrikendrena amin'ny zavatra tsisy dikany izy mampome kanefa ny mampalahelo ihany koa satria olo dehibe izy de atao zavatra ohatran'io ary baiko avy any amin'ny candidat numéro 3 io fa tsy zavatra hafa mihitsy ary zay mihitsy ny mahatonga anay mbola mijoro foana hoe tsy azo ekena ny fifidiana tahaka zao hoe baiko avy any amin'ny candidat anankiray mandeha any amin'ny gouvernement olo efa tsy filoham-pirenena mihitsy izy de mbola mibaiko zavatra ohatran'izao de reto mandray baiko fotsiny ho tsarainy tantara efa niainantsika ny zavatra ohatran'ireo tamin'ny sivy ankehitriny mbola verina foana miopapana mihoatra lavitra noho ny taloha tazana teny toerana ihany koa ny candidat raha valomanana marika sy rajonary mampianina hery avy amin'ny vondro ny candidat satria izy hoe anatin'le collectif de candidat de totra zao ilambanina zao hoe de tsona hoe tokony rosa amin'ny fifidianana ihany efa nazavainay tamin'ny SADC zany troika hoe tsy milamina io
tsy feny mpipetratra rehetra sy hoe hitapoky hitapirenena zavatra tsisy zavatra tokony iezonana azy mihitsy eo raha misy fanontaniana dia azo apetraka aminy fotsiny zao no nataonao dia ampitandremana izy tsisy fampitandremana va tonga dia fanagadrana fa dia mbola anjaka ohatr' zao foana mbola anjaka ohatr' zao foana ny didijadona mandritra ny fotoana maharitra raha tsy mahay safidy tsara raha tsy mahay mipetraka tsara tsika malagasy hoe tena tsy maintsy manajara rano tsisy vesatra zany tsy nolare samy teniteny foana ny azy ao miteniteny foana reny tsisy bety lehilahy lehibe igny eny zatra fa chef d'institution sy président ny assemblée ny taloha ambassadeur tany ivelany tany izy malala tsara zany hoe ohatra nina ny lalàna international sy ny convention tokony atao zany dia zao dia niaza mamboninahitra le olona dia apetraka ty ohatr' zao na mieritreritra zany mahavaky fo mihitsy tsisy tsony asa maha olombelona ny olombelona indrindra fo lamanana toerana ohatran'ireny bony aty amintsika ty ny tsika le tena mampitsary physiquement sy anina fotsiny tifitifotra sy managadagatra sy an'ireny zay ny atao hoe tena fanapara-pahefana zay ny atao terroriste d'etat tsy ampiamitra ny tolona izay atao tariny vondron'ny kandida ny endrika raha matahora toy izao raha ny fanazavana mitony tolona ary tsy maintsy tratra ny tanjona ho famerenana ny tanytandalàna eto Madagasikara tsy aivina kandida faharoa avy amin'ny vondron'ny kandida no samborin'ny mpitandron'ny filaminana ny Paraina Auguste ny aloha azy efa voasambotra ary nentina teny amin'ny gendarmerie pirenena fiadanana ihany koa i Ratsetsan Jean-Jacques vao tsela izay tantara mitohindra raha iny fa nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana nosy androany ny kandida Roland Ratsiraka anton'izany ny fanaovana herisetra nataon'ny mpitandro ny filaminana nandritra ireo hetsika amin'ny filaminana no tarehan'ireo vondron'ny kandida tao anatin'izay iray volana mahery izay ankoatra ny fitsarana malagasy isy ihany koa ny fitoriana apetraka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena momba ity raharaha ity fa nampanazavana ary betsaka naratra masy fatatsika ka ampinay zany amin'ny fametrahana fitoriana zay mandeha any amin'ny force de l'ordre anatin'izany gendarme sy ny polisy satria fatatsika fa anisan'le ametrahana fitoriana koa le rangahy le goka tarebe iny ino moa zavatra mitsanga dia tsy fanajana zololombelona tsy fanajana ny zo fototrisambatan'olona ary abibina zay nasehon'ny gendarme ka zany rehetra zany fitoriana eto ataonay fa fitoriana ihany koa anivelany ihany koa ataonay zany hoe any amin'ny instance internationale zany dia ho ataonay koa manaraka ity io zany dia hitatsika fa nampiasa hery mahery vaika foana ny mpitandro filaminana raha ohatra ka fitsarana tsy miangatra ohatra ny fitsarana ny velany dia tokony convoquer ny procureur ny mpitandro filaminana zay voakasika ny reto zavatra reto na hoe le unité ohatra zany le unité ny gendarmerie zay tompony andraikitra tamin'le fotoana satria akoatran'ny olona naratra misy olona ihany koa simba zavatra lafomba vao hafa vetivety nisy ny fanaovantsony teo amin'ny tetikasa Toliara sy ny commune ambony vohitra Toliara manoloana ny fandinana ny fako lasa akora azo ampiasaina vokatra miisa efatra ahafahana manadio sy manatsara ny tanàna no azo amin'ny tetikasa fandinana ny fako raha ny fanazavana kolo Toliara tanteraka ny fanaovantsony mpiara-miasa eo amin'ny tetikasa Tolihary sy ny commune ambonivohitra Toliara ny talata fa 14 novambra lasa teo natao ity fanaovantsony ity ho fanamafisana ny fahadiovan'ny tanàna ny Toliara sy ho fanodinana ireo fako ho lasa zavatra azo ampiasaina amin'ny alalan'ny fitantanana ny CSVD na ny centre de stockage et de valorisation des déchets et ny Belalanda raha ny fanazavana. Ny androany moa dia fotoana nanatanterahana ny delegatera zay miara-miasa amin'ny commune hitantana ny site na ny CSVD zay eny Iaboria na eny Belalanda gn'alalany be sy ny maro azy ka dia tapitra ny fikarakarana ny fiaraha-miasa amin'ny WSS mikasika ny traitement des déchets eny amin'ny site na ny eny amin'ny CSVD eny Iaboria dia nijery partenaire na mpiara-mombonantoka ny commune urbaine dia nahita ny Tolihary no hitan'ny commune fa tena ahomby amin'ny mikasika ny fanadiovana ny tanàna sy fijerena ny fako mba hivadika ho zavatra azo ampiasaina
mba hisy tamberina ndraikitra miverina amin'ny vahoaka ka dia hitanay fa hiarahiasa ny tolihary sy ny kominy mba hijereny zay fampandrosoana zay mba hiteraka ho tombotsoa ny vahoaka sy ny fanadiovana ny tanàna mba ho tanàna mendrika araka ny teny hoe ho mehera ho voalohany fa tsy ho farany atao anatin'ny faritany ihany. Manoloana izany, fanodinana ny fako no anjara andraikitry ny tolihary raha ny fanazavana. Vokatra efatra no efa hitan'ny komina sy ny WHH amin'izany fanodinana izany araka ny fikarohana nataony ka ny iray amin'ireo no tena ifantohan'ny tetikasa tolihary raha ny fanazavana hatrany. Ny zavatra ataonay amin'ireo fako ireo zany dia zay zany tsy tompony andraikitra ny fanaterana ny fako any amin'ny site ny Belalanda fa ny zavatra ataonay kosa dia rehefa izy tonga any amin'ny any Belalanda zany dia manavaka azy dia manodina azy. Donc reny fako reny zany dia ahodinay misy vokatra efatra efa hitan'ny commune sy WHH talohanay dia ny fiovana amin'ny pavé autobloquant ho an'ny amin'ny plastique zay i compost amin'ny déchets fako naturel ny parpaing amboarina amin'ny carton dia ny farany briquette na hoe charbon écologique iny zany ho tena votoatiny le tetikasanay zany iny resaka charbon écologique iny satria efa fantatra daholo ny zavatra aorinan'iny amin'ny resaka fampandrosoana lova-njafy sy ny tontolo iainana. Araka izany, vao fiatombohan'ny asa izao, saingy efa irariana ny hampaharitra sy hampihitatra ary hampitondra fampandrosoana ho an'ny tolihary an'ity tetikasa ity. Izy izay tohanan'ny WHH ara-teknika. Tontolo ny fampianarana raha matahora no azo andikana ny fandrahoana nanapaka ny karaman'ireo mpampianatra pikaroka eo anivon'ny CSS amin'izao fotoan'izao tsy hijanona ny fitakiana ary itony hetsika hoy izy ireo mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra izay mitaky ny zo amin'ny fisitrana ny tampikarama tamin'ireo asa vita fity nokolona. Hotapahana ny karaman'ireo mpampianatra pikaroka sy mpikaroka mpampianatra izay nampitsahatra ny fampianarana teny amin'ny Université Antananarivo araka ny taratasy izay navoaka ny filoham-pirenena mpisolotoerana no amafisina manokana anatin'izany ny filohan'ny CSS sampana Antananarivo. Raha ny fanazavany CSS national taorian'ny Fivorimbe Androany raha matahora ny fandrahonana anapaka ny karama. Ny fitokonana ataon'ny CSS ane ka tsy misy fandraisana mihitsy amin'ny karaman'ny mpampianatra pikaroka na mpikaroka mpampianatra. Mpampianatra pikaroka sy mpikaroka mpampianatra aza no mety ho afaka indray mitaky amin'ny fanjakana hoe mbola mihoatra noho izay tokony nataonay ka aloavo manokana indray koa ary tony satria ny CSS national mihitsy zany no voakasika amin'izao ary tsy ny CSS ihany fa ny syndicat rehetra sy ny mpiasa rehetra no voatohitohina amin'ny zavatra tahaka izao satria tora matahora zany ilay hoe fanapahana karama. Vokatr'izay dia akoatra ny taratasy fanazavana sy fanehoan-kevitra nataon'ny CSS Antananarivo dia tsy maintsy hanao taratasy ihany koa ny bureau nasionaly CSS zany milazalaza ny amin'izay tokony hitondrana ny fifandraisana eo amin'ny fanjakana sy ny mpiasam-panjakana ary ny CSS manokana izay. Manoloana izany, itony hetsika izay ataon'ireo syndicat ny mpampianatra pikaroka sy mpikaroka mpampianatra tampikarama tamin'ny asa mihoatra izay tokony ho natao no angatahana hoy ny fanazavana. Satria raha ny voalazan'ny lalàna mikasika ny atao hoe obligation na hoe ny asa tsy maintsy ataon'ny mpampianatra pikaroka amin'ny ora voafetrany lalàna dia efa mihoatra lavitra noho ny tokony ho izy aza no efa vitan'ireo mpampianatra pikaroka sy mpikaroka mpampianatra noho izany tena fahadisoana ny laza hoe tapahana ny karaman'ny mpampianatra noho izay fitokonana izay efa misy ny dingana ataon'ny CSS io moa mazava ho azy satria raha resaka fanapahana karama zany resaka raha-panjakana zany ary dia tsy maintsy lalana raha-panjakana koa zany no tsy maintsy ataony ho raisin'ny syndicat CSS manoloana an'izay mety ho fanapahana karama ary na tsy tonga ary zay satria efa nisy ilay fandrahonana ho fanapahana karama dia tsy maintsy hanao hetsika ny CSS amin'ny lafiny
fitantanaraha-mpanjakana zany. Tsy ny sendika mpampianatra ihany aina iampaka amin'ny etsika sendikaly rehetra ny fandrahona na anapaka karama raha ny fanazavana ny eo anivon'ny sesasampana Antananarivo izay mbola hanao fivoriam-beny izy ho avy izao amin'ny ijerenany mety ho toy ny fiverenan'ny fampianarana eny anivon'ny université. Tanora maro ny tonga ny lanja Sorabavety teo anoloan'ny Mazovo Frantsay ny hariva teo manao antsoavo amin'ny vondrona iraisam-pirenena manoloana ny fanagejana sy ny tsy fisian'ny demokrasia eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao izy ireo efa tsy lazainy intsony izy ireo ny tsy fanarahan-dalàna sy ny osoka amin'ny fikarakarana ny fifidianana loza ny azo ny malagasy raha toka tanteraka io fifidianana io izay tereko masaka raha ny fanazavana-ndao raha antsika makasikizay. Zay tanora malagasy matsapa ny fanagejana an'ilay firenena zay tsy mifanaraka ny lalam-panorenana misy eto amin'ny tany sy ny firenena tsy fanajana ny demokratika ny joro mampafantatra ny communauté internationale fa efa tafahoatra mety ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny raha mahita ny raha ny hetsika isan-karazany ny herisetra tonga zahay tanora misy ny mpianatra vonona ijoro amin'ny tanindrazana. Tonga eto zany zay manoloana indrindra mihitsy ireo vondrona iraisam-pirenena miantsovonjy ny tena antody eto zay vondron'olo-tsotra olo-pirenena tsotra matsiaro marary fa tsisy mitarika zay hitanareo zay vitsivitsy kely tsy midina an-dalambe zay fa tena hoe tonga fotsiny hitondra ny etaetanay manoloana ny manahona zava-misy sy ny ady misy dia noho izany dia miantso vonjy zay vonjeo zay malagasy okare BDP ny requête efa napetraka tamin'ny HCC manoloana ny fifidianana dia manoloana zay nefa tsy nahita valiny mihitsy dia eto zay tonga eto zay hoe iantso vonjeo ny malagasy fa loza ny azo malagasy raha koka tanteraka io fifidianana io oloza tanteraka tokoa satria crise foana eto mandritsy ny taona maromaro raha ho tanteraka io fifidianana tsy manaraka ny lalam-pandrenana manitsakitsaka ny fiandrianam-pirenena ny zon'olombelona sy ny antoko ny firenena malagasy mihitsy izay indrindra no antony izoroana eto miantso vonjy mitalao Antanandroa vonjeo ny malagasy azavela satria tena mitaintainy zay no mety ahazo ny malagasy raha pitso sy raha afaka pitso. Fa nitontosaina tamin'ity androan'ity teny amin'ny anteny mera-pirenena Tsimbazaza ny fanaovam-beloma farany sy ny fanomezam-boninahitra farany solombavam-bahoaka Rasolonjatovo Honorena Ipapasolo zay nodimandry ny zoma lasa teo. Solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika ny Faratsio sady filoha-lefitry ny anteny mera-pirenena ho an'ny faritany Antananarivo ny tenany maro arak'izany ireo solombavam-bahoaka mpanao politika sy ireo manam-boninahitra isan-tsokajy ny tonga nanotriny fanaovam-beloma farany azay. Farany nofo mangatsika ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara, Rasolonjatovo Honorena Ipapasolo androany ny fianakaviam-be anteny mera-pirenena teny Tsimbazaza. Maro araka izany ireo mpanao politika, solombavam-bahoaka sy ireo manam-boninahitra isan'ambaratonga no tonga nanotrina izany. Ankoatra ny maha-solombavam-bahoaka ny distrika ny Faratsio azy, filoha-lefitry ny anteny mera-pirenena eto amin'ny faritany Antananarivo ihany koa ny tenany. Nitondra ny teny fampaherezana sy ny fanaovam-beloma farany tamin'izany ny filohan'ity androm-panjakana ity. Efa niady tsara nahatanteraka ny fiazakazady izy ary nitahiry ny finoana izy ho amin'ny anarana terako manokana sy amin'ny birao maharitra amin'ny anarany solombavam-bahoaka ny Madagasikara rehetra ary ny anteny mera-pirenena ray manontelo no hitondrana ny teny fampaherezana sy ny fampiononana ny fianakaviana sy ny vahoaka ny Faratsio sy anaovana veloma farany anao tompolalay Rasolonjatovo Honorena mandria-piadanana Papasolo. Isan'ny anjareziny anteny mera-pirenena no sady olon'ny fiarahamonina ihany koa i Rasolonjatovo Honorena Ipapasolo hoy ireo solombavam-bahoaka namany. Olona mamim-bahoaka izy any aminy
toteny ray aman-dreny manana media tsotra be sady milamina zany tsy mba nahitana problema mihitsy raha izay. Faharoa député faharoa eto amin'ny 4e arrondissement izy raha filazan'ny ety ambany tanàna azy satria ny tranombarotra ny ngezabe zany eto Anosy misy azy. Rehefa misy vonana misy zava-mitranga dia papasolo no fandehanan'ny mafiady zany mba midododo izy importateur-na vary izy produit PPM na rehefa misy olana reny zany izy foana no mamonjy ety amin'ny 4e miaraka amiko zany. Mbola misy député anankiray moa ary ety aminay ety. Ny amaranako azy angamba hoe raha tato amin'ny assemblée dia isan'ny mpandamina izy tsy mba le tsy olona belliqueux zany fa ray aman-dreny fotsy volo mihaja motina manaja ny rehetrarehetra sady demokraty. Ratsahivony nodimandriny izy 10 Novambra lasa teo ny solombavambahoaka ny Faratsio rehefa nivahiny 19 taona teto an-tany. Izay eto amin'ny fahitalavitra ny Cool TV FM dia mankaheratra any sy mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany. Ny fianakaviam-be ny Cool TV FM tarihany filompanorona sy ny tale général dia mirary fiononana feno ary mitondra ny teny fankahirezana ho an'ny fianakaviana hatrany. Manoloana izay fa tsy ampy ny fifampiresahana amin'ny fanjakana foibe amin'ny fanatsarana ny sehatry ny fandraharana eto Madagasikara ho ny fivim-pamà na ny fivondrona ny mpandraharaha malagasy tamin'ity androan'ity. Mbola maro ihany koa ireo didim-panjakana tsy mivoaka ahafahana manatsara izay sehatry ny fandraharana anatin'izay. Hatreto maro orinasa tafalatsaka anatin'ny fahasahiranana vokatry ny krizy nifanesy izay andrasana ny fitoniana eto amin'ny firenena fitinokolo. Filaminana sy fitoniana no andrasana eto amin'ny firenena manoloana ny zava-misy ankehitriny raha nambara ny fivim-pamà na ny fivondrona ny mpandraharaha malagasy. Ny vondron'ny mpandraharaha izay mitondra anjara biriky amin'ny ari-karena malagasy. Isany andrasana amin'ny fanjakana foibe ny fanamafisana amin'ny fifampiresahana, ahafahana manatsara ny fanondranana sy ny fanomezana lanja ny famokarana anatiny. Ny tsy ampy dia mbola be dia be satria everiko fa mbola afaka hatsaraina be lavitra noho izay efa nisy teo ny fifampiresahana miaraka amin'ny fanjakana foibe eo amin'ny fametrahana ireny satria betsaka ohatra ny lalàna mivoaka mbola tsy misy ny décret d'application any raha tsy laza fotsiny fa tsy ny loi sur l'agrégation de l'agriculture misy maromaro izy ireny zay zany tokony anohizana an'le zay fampiresahana zany miaraka amin'ny fanjakana zay ary tsy ndriko manokana mihitsy fa raha ohatra zay ka nanasonian'le pacte sur l'industrialisation niaraka tamin'ny groupement AF dia satria io pacte de l'industrialisation zany dia manamafy ny fampiarana an'le hoe loi sur la programmation industrielle zany mivoaka mihitsy zany ana mandat électif mahazatra atsika eto le 10 taona zany ny fifanarahana sy ny amin'ny fampandrosoana ny toe-karena fa mba tsy ho politika miovaova isaky ny miovan'ny fitondrana dia miova le izy. Sehatra asa misy adimy no tokony ho laharam-pahamehana ahafahana mampiakatra ny ari-karena eto anatiny izay ny fanarana tao amin'ny pacte sur l'industrialisation isany amin'izany ny tontolon'ny digitalisation sakana amin'ny fampandrosoana ireo orinasa nefa ohatra ny olana amin'ny herinaratra ankehitriny. Ny energia dia olana ny mpandraharaha madinika salatsalany irery ihany saingy ny fiatraikany any amin'ny orinasa madinika salatsalany zay tsy manana n'le fahefa-mividy na mampiasa le groupe satria lafo ny investissement lafo ny consommable dia izy zany dia tokony lahara-pahamehana voalohany indrindra zany eto amin'ny tany sy ny firenena ny fitadiavana vahaolana maharitra amin'ny famatsiana herinaratra ary zany mila fotoana ny fametrahana an'izany fa mandra-pahatonga an'izay tokony misy zany fanamorana zany fisitrahana an'ireny angovo ireny satria rehefa tsy misy angovo niny nataontsika tsy zavatra mandeha eto zany zany no mila hipanjinana zany ary anamafisana ary mahatonga ny fivondronam-pandraharaha malagasy eo foana zany hoe président foana zany
amin'ireny sehatra ifampiresana na mifanjakana na amin'ny mpamatsy voly reny. Mbola maro ireo tsy tafarina ary miaina ny takaitra ireo krizy nifanesy amin'ireo orinasa ho ny fifipamaha. Androany nipetraka ny birao vaovao izay misahana amin'ny filankevim-pitantanan'ny fifipamaha mandritra ny roa taona manaraka, tanjona ny fandraisana anjaran'ireo mpandraraha malagasy amin'ny toe-karena raha ny fanazavana. Izay ihany koa no entsika miampita ao anatin'ny maresaka iraisan'ny pirenena. Ndiran'ny tafika israelianina ny hôpitaly ny Al-Shifa isan'ny toeram-pitsaboana goavandrindra au banc de Gaza. Ny hôpitaly izay heveriny tafika israelianina ho isan'ny toerana stratéjika ho an'ny vondrona masy ary tobiana palestinianina narivo ny mitsoaka ny ady any an-toerana amin'izao fotoan'izao. Dia izay ihany koa no entsika manakatona ny fampalalam-bavao amin'ny naiza misy anao hankasitrana hatrany ianao tsy nisaraka aminay hatramin'ny farany azadimy rehefa avy eo ny fandarana imasomaso iarahany heriveran-kodizanany amin'ny kandida ho filoham-pirenena izay solotena ny vondron'ny kandida Roland Ratsiraka iresahana ny toe-dra-pirenena sy ny tontolo manodidina ny tolona tarihany vondron'ny kandida amin'izao fotoan'izao sy ny tontolo ny fividianana. Izay ihany koa no entina mametraka ny veloma mandrapitafa ao amin'ny veloma tompoko. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. INA, plus raffiné que jamais. ITA, huilerie industrielle de Tamata, vous a présenté Ni Vava.